Fandarana vokariny sampany fampalalam-baovao eto amin'ny Alliance 92. Renesinao isaky ny alatsinainy, alarobia ary ny zoma amin'ny valo latsaka fefany alina. Famerenana ny talata sy ny lakamisy ary ny sabotsy amin'ny valo sasany maraina. Miarabantsika indray ry tompoko lahy sy tompoko vavy eto amin'ity fandarana izitsika ity amin'izao alarobia hariva izao. Miaraba ihany koa ny talian'ny famoahana ny gazety eo anivon'ny groupe Ultima Media. Miarabanao Frank Ramarson. Miarabanao Sinezy ary miaraba am'ropiantsika androany satria zava-baovao zany tranka manomboka izao eo amin'ny lafiny politika. Ny azakazaka be tato anatin'ny ora vitsy ny toedraram-pirenena Frank Ramarson ny trangany seho hatramin'ny maly hariva moa zany dia teo ny naha-kandida ny ministry ny vola Hery Rajaonarimampianina natolotry ny kandida nahitsana teo aloha zany Juliette sy Kolo Roger, ny kandida Rajoel sy ny amiral Ratsiraka tsy nanolotra olona tsony zany solon'ny toerana teo anivon'ny listy ny kandidaty eny MCS. Ny Ankolafy Ravalomanana dia nanao karazana hetsika fanoherana zany ny tsinany ekena ny didina voaka ny CS nanilika ny Ravalomanana lalao. Eo zao ny toedraram-pirenena Frank Ramarson. Ia, ny toedraram-pirenena mantsy somary mahagaga ihany satria raha ny firaisambe pirenena comité international zany sy ireo olona zay misaina zany amin'ny hoe isy ny fitoniana dia nankatoa ny fanapa-kevitsy ny CES. Ankehitriny zany dia revoilika zany dia sasany nanao antsika feno fahendrena toy ny Andriamatoa Didier Ratsiraka Andry Rajoelina zay na dia tsy nanolotra kandida azy solony tenany fa dia nanaiky akitsipolo hatramin'izao aloha ny fanapa-kevitsy ny CES. Ny an'ny Vance Ravalemana moa dia tsy mahagaga raha ohatran'ireny ny fihetsiny satria Andriamatoa Marc Ravalemana hatramin'ny voalohany dia angamba tsy mitady ny sy ny fitoniana mihitsy sy ireo olona mpanardy azy teo ohatran'ny mikiry biby foana mpisy ny korotana. Fantatro tsara zao fa isan'ny olana teo amin'ity blocage ity ny filatsahan'ny Ramatoavadina ary dia mahagaga satria saika presque ihany ry zareo teny Andriamatoa Andry Rajoelina raha tamin'izay resatra ny fanaovany tany ambadika tany mba hiverina hilatsaka amin'ilay hoe hisy ny recours vaovao dia hoe amin'izay dia mety hitovy ny kany izy mianaka. Kanefa moa zany io Andriamatoa Andry Rajoelina fa tsy tafiditra ao anaty velam-panjoka izay ary ankehitriny zany dia hoe tsy mety zany Vance Ravalemana afa-tsy hoe Ramatoa Lalo Ravalemana ihany kandidany midika hoe zany fa tena tsy manao olo-mendrika afa-tsy Lalo Ravalemana le Vance sa kosa tena fikirizina mihitsy tsy sy ny fifidiana dia sy ny krizy eto Madagasikara. Zay ny fanontaniana mipetraka ho an'ireo mpanadiady politika ary tsy mahagaga raha ohatra hivoaka an'izay ny didy fa hoe tsy afaka milatsaka izy dia zay hoe zany stratégie manaraka ho atao hoe isitona ny Ankolafy Ravalemana ny rolo anatin'ny teteza vita anatin'ireo rafitra isan-karazany ary toko angamba fa zay atao amin'ny teny frantsay politique de la chaise vide zay dia tsy misy hoe mandeha amin'ny fampandrosoana ny raharaha ary zay ihany navory tamin'ny andro Marc Ravalemana nataony Arema satria raha teo mpitondrana Marc Ravalemana dia tsy nikasika mihitsy ilay fitondrana hoe mba hisy ny fiara-mitatana na dia hoe nisy aza karazana fifampiresahana ihany tany amin'ny voalohany tamin'ny Arema sy ny Tim dia tsy nety mihitsy zany ny Arema tamin'izany ary fantatra tsara fa avy eo nanjary nisy an'ilay hoe tsy famelana Andriamatoa Pierre Rajaonarivelo hilatsaka filohan'ny Repoblika tamin'izany fotoana izany. Za moa tantara daholo zany fa tsy maintsy alaina lesona amin'izao zava-mitrango zao. Ka io zany koa ny zavatra manaraka dia hoe ny candidature-ny Rajaonarimampianina ministry ny vola dia natolotry ny docteur Juliette sy docteur Kolo Roger. Raha araka ny lozika angamba raha tena tokony kandida ny docteur Juliette dia tokony raha ohatra ny tena ny safidy izy dia Andriamatoa Zazara Mandembe Action no tokony nisy satria izy ny secrétaire général ny antoko mafika tsy fantatro hoe inona ny fanarahana tany ambadika tany sa hoe tsy mahatoky an'le filatsana Andriamatoa Zazara Mandembe Action very docteur Juliette sy docteur Kolo Roger dia sa mitady koa hoe mahana chance bebe kokoa ve zany Andriamatoa Rajaonarimampianina zay moa mbola baraingo amin'ny rapitso raha fakapitso fa ny hitantsika fotsiny moa dia zao amin'ny ireo zay natolotry na Andriamatoa Kavy Vital na Andriamatoa Edgar Rajafindrava na Andriamatoa Rajaonarimampianina dia samy candidat tamin'ny atosika primaire atao amin'ny TGV daholo. Donc izy telo là candidat ny TGV
tamin'izany fotoana zany zany a dia io zany lasa tena candidat amin'izao ho filohan'ny république kiza ny toanana eo fanina mihitsy za zao ny mpanaradian'ny Flora Rajoelina manoloana izay fisiny candidat telo samihafa ao anivon'ny TGV zay candidat ny TGV teo aloha tamin'ny voalohany dia moa zany voilika Andriamatoa Camille Vital Andriamatoa Ratsonary Mampianina ary Andriamatoa Edgar koa zany fa tetika ve zany zao ilazana izy amin'ireo no tena candidat ny Andriamatoa Rajoelina zay zao ny tsara fatarina ary raha tena izy aloha dia ny olona tena manana moyen financier sy logistique dia hita fa Andriamatoa Ratsonary Mampianina ka na dia eo aza hoe atolotra docteur Jules Teny sy docteur Coul Roger dia mazava ho azy fa izy no premier ministre Andriamatoa Ratsonary Mampianina rapitso afaka apitso tsy maintsy olona van'ny ihany tsiny zay le calcul ray Andriamatoa Camille Vital moa raha lany président dia tsy maintsy olona veto nivotany an'izay no premier ministre Andriamatoa Edgar moa zany zao dia tsy maintsy makolona koa avy any amin'indrana angamba raha ohatra zay no ataontsika hoe calcul politique amin'izao fotoana zao fahaky ny teneno dia fanina tanteraka ny eo amin'ny antoko TGV amin'izao fotoana zao satria raha ny tena marina raha ohatra hoe niaraka daholo ireo telo laro aza aty fa nisy an'le fanefana zay ataontsika hoe mahanama izy azy ary efa nanao campagne ary misy ary manao sotasota dia Andriamatoa vice premier ministre Adjoint-Général tsy manana programme ary ko ataontsika ma fa izy no karazany crédible kokoa raha mireo candidat zay hitantsika amin'izao fotoana zao ao anatin'izany rehetrarehetra zany ihany koa nefa Franck Marson mety ho tanterahana amin'ny fiandany volana septambra io ny fiaonana tampony karakarainy FFKM misy mametraka fa io ny vahaolana ialana amin'izao ambara fa hoe mety isehoany ny crise mpifidianana eto amintsika zao misy koa nefa miteny fa hoe io hoe tsy manakana ny processus électoral zay mitranga amin'izao fotoana zao satria efa fantatra zany zao fa amokadidiny CES zao arivo zao hoe ireto ny liste définitive ka le sommet des 4 ve atao inona mihoatra n'izay zavatra hitranga zay satria ny sommet des 4 raniko malaza hoe isy anatin'ny fekevitra zay nataony hoe misy tetezamita vaovao hoe afaka enim-bolana ohatr'izay fa ataoko angamba fa matamatra ihany ny tenako raha rapitso raha vakapitso akafe petra fa maizana ny comité international ho an'ireo zay misakatsakana le processus ka ny FFKM aveo tafitro anatin'izay raha toka zany no zava-misy satria tsara ihany rehefa nisy ny fampidininy sy manjy Andriamantsy Isano zay tonga androany momban'izay sommet des 4 re satria ho an'ny betsaka dia tsy laina tsony zany fa miroso ny fifidiana miaingana zao mifefotoana zao fanazanajany voasoratra misorodalany hoe fifampidiniany samy malagasy io tsy azo hidivirana ihany koa ny fampihavanana mifamino amin'ny sorodalana raha teo sy ny asa ataon'ny fianakaviam-be raisam-pirenena no ataon'ny FFKM raha nambara ny mentionnaire Razanakolona ny zava-nitranga manadiny mentionnaire Razanakolona dia ny hoe le fampihavanana dia tsy vita anatin'ny ray volana na roa volana fa mandeha amatonana ary zay ny ilana filo voafidy fanjakana voafidy no tokony amin'izay fampihavanana zay raha izay faharoa zany amin'le hoe izy ianao hoe anaty sorodalana zay anaty tondrotra dia tsisy mandana zany e fa atao miandalana ny zavatra rehetra aloha fa tsy hoe mahina zany tsy natao tamin'ny herintaona fa zao no fa manao an'izany zany hoe hitanao ihany zany fa misy tetika politika nataon'le flou teo aloha mba azona miverina io fitondana an'izay ary hitanao tsara fa ao anatin'le proposition meny zareo sosokevitra mena an'le be ny flou teo aloha dia hoe izy tetezamita vaovao zay izy mianaka no mitondra ka zay no ohatrany hoe tsy ekeny rehetra hoe ny eo ihany zany teo ihany no miverina mizavatra sy atao efa sema efa taloha ihany efa tsy ao anatin'ny fampitoniana ny malagasy efa fifidianana aloha no mamaiky antsika mba azotsika miala ao anatin'ny ty tsy fahantrano ty satria raha araka ny tenin'le représentant ny banque mondiale ato amin'ny RFI androany dia Madagasikara ny tany mahantsy indrindra raha tany amin'izao fotoana zao no ty crise ty ka tokony tonga saina amin'izay daholo na mpitondra fivavahana ny société civile na ny mpanao politika amin'izay hoe misy hoe lafo fitiavan-tany zao zao mampiredareta amin'izy rehetra soranao teto amin'ny fandaranao isika Franck Marson sotranao sinezy ary misotra koa andreo zay nino antsika amin'izao arivo mandra-pitafa amin'ny fotoanantsika manaraka andray ary tompoko lahy sy tompoko vavy fandarana vokariny sampany fampahalalam-baovao eto amin'ny Alliance 92 renesinao isaky ny alatsinainy alarobia ary ny zoma amin'ny valo latsakafo efa ny alina famerenana ny talata sy ny lakamisy ary ny sabotsy amin'ny valo sasany maraina